Manao nataolo nareo tapitra sahady iny taona tsy takory hoe inona ny zava-bita boribory tsy haiko tsony hoe firy taona zao amin'ny herintaona ohatrany tsy miova mihitsiny 7 taona ihany mifetra tsy miakatra ambon'izay 7 taona pour toujours mileo marina mafy fa mahafinaritra zao mba ho avy ny fety ho avy ny faran'ny taona mibonane de androany n'olotra sosokevitra nareo hoe aza no azo ale tsara ale amin'ny faran'ny taona za tsy mbola nanolotra zavatra bomina aminareo zany fa matoa sahako eto de milay izay baolina izay matoa manaiky miresaka an'le izy last midnight madness zay ny soirée ny 31 décembre ho resahako aminareo de ataoko hoe io angamba no soirée ana réveillon nouvel an tena hoe goavana indrindra raha ho an'ny eto Madagasikara goavana arabaky teny mihitsy satria complexe hôtelier ray manontolo no anaovana fety ao amin'ny hôtel Panorama 1200 mètres carrés anaovana fety daholo ao anatiny hatrany ivelany any an-tokotany misy fety daholo izany hoe izay alehanao rehetrarehetra de misy mozika daholo afaka andihizanao daholo na any anaty rano ary satria misy piscine chauffé hatramin'ny 12 alina amin'io raha ohatra hoe ao anaty rano ianao no te-hanao 4, 3, 2, 1 bonne année feno mozika amin'ny Panorama ray manontolo amin'ny fotoana io satria tsisy manambanimbany la mozika tsisy manaratsiratsy la mozika fa la mozika jolie ianao makafy la mozika ventouille la mozika venouille de amin'ny 10 décembre manomboka ny fivarotana ny tapakila eny amin'ny hôtel Panorama Iriariany ary tena vonjeo fa tena mandehaingana be mihitsy io isa-taona satria 3 taona amin'ity zao no nisy ny midnight madness de tiany farany satria zay maha hoe last midnight madness anazy raha ohatra ianao tsy mahay teny anglaise de ohatr'izao fandehan'io tsinjaka bevata fety mitapolaka io misy karazana billet anankefatra eny hoe ny voalohany indrindra ilay billet antsoina hoe blue 40 000 ariary ny faharoa blue lagoon 75 000 ariary ny fahatelo ilay billet gold 100 000 ariary ary ny farany ilay hoe diamond 350 000 ariary fa ho an'ny olona roa izy io de mahazo chambre nareo roa amin'io miaraka amin'ny petit déjeuner zay ny amin'ilay hoe diamond diamant zany raha tsy mahay teny anglaise ihany ohatran'ilay hoe chambre like a diamond chambre like a diamond chambre like a diamond amin'ny 7:00 no manomboka ny fety amin'io 31 décembre io fa ireo zay manana billet blue lagoon gold ary diamond de manomboka amin'ny 2 atoandro de afaka manao fety anaty piscine ny billet gold sy diamond de VIP izany hoe manana accès amin'ny espace VIP sy ny terasy vaovao an'ny hôtel Panorama raha mba te ho VIP zany ianao amin'ny fiainana de maka an'le gold na le diamond shine bright ataoko anaty description ao ny mombamomba le karazana billet rehetrarehetra hoe raha ty de inona daholo ny azonao anatin'izy fa raha tanisako eto daholo de adiny ray eto de tsisy ijery-tsony de tsisy fotony fa ataoko ao tena sûr zany samy mahazo accès amin'ny discothèque daholo fa le misy sasany ao anatiny ao misy karazana jeu ao misy karazana sakafo misy karazana zavatra be fa tsy resaka hoe toetran'le réveillon le orchestre de tsy haiko mandindihy fotsiny na ohatr'izany fa misy zavatra be misy activité animation be ao de milay tsara ho lazaina koa de parking et sécurité assurée
tsy napoizika itenan'izany indray andro amin'ny fiainako fa teniko izy izay patrikinina et sécurité assurée ngeza be mihitsy mipatrikinina ao aza matahotra. Teny ambiance moa tsy lazaina intsony fa io hitanareo io amin'ny vidéo io dia milay dia izay fotsiny tiako lazaina fa makanareo tsara tsy makanareo tsy maninona fa tratry ny taona foana engany hatramin'ny tratran'ny fety sy tratran'ny taona vaovao foana na mahandra na mpanankarena na blue na blue lagoon na gold na diamond shine bright like a diamond so shine bright.